La 4G Baitelma vous présente Ny vaovao. Ny mioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Pastel, ilay tsiro ny fahombiazana. Lany io maraina io ny ordre du jour mandritra ity herinandro ity teny amin'ny anteny miram-pirenena. Raha mpitso no hanomboka ny asan'ny komisiona andinika ireo volavolan-dalàna miisa enina volanina amin'ity fivoriana tsy ara-potoana voalohany ity. Efa manomboka sady ny fanakanan'ny maro ireo rijanteny ny volavolan-dalàna ifeny fifidianana no rafetin'ny gouvernemanta 420 ora taty aoriana ny namoana azy tao amin'ny site web ny gouvernemanta. Ohatra amin'izany ny fitsaban'ny fanjakana amin'ny fitantanana ny fampelezan-kevitra amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo tsy miankina. Tsy mbola misy valiny hatreto ny fangatahana sy ny soso-kevitra amin'ireo antoko politika. Ny CENI io no nambaran'ireo mpanao politika tonga nanatrika ny rafitra fankan-kevitra tamin'ity androany ity. Ny fanaovan'ny mpitondra fanjakana Kobakambava no mahatonga ny fifanalavirana eo aminy sy ny vahoaka entiny hoy Pierre Pedro. Tokony hanovany fomba fitondran-tena ny rehetra ary atao laharam-pahamehana ny fanabeazana ny tanora. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, tsy fahombiazana tanteraka ilay fampitsaharana natao tamin'ny ady tany Ghouta Syrie. Ny toy ny fandrodanana bomba ataon'ny mpitondra amin'ny vahoaka sy ny pioko any an-toerana. Tsy misy na iray aza ny olon-tsotra afaka mivoaka tamin'ny toerana io. Ary avy hatrany ary ny andindininy makasika ireo. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy manasana anaraka ny fampalalam-baovao TV hatramin'ny farany an'botsika ny vaovao dia lany io maraina iny ordre du jour mandritra ity herinandro ity teny amin'ny anteny miram-pirenena raha mpitso no hanomboka ny asan'ny komisiona andinika ireo volavolan-dalàna miisa enina olanina amin'ity fivoriana tsy ara-potoana voalohany ity. Lili Rabiata sy Andra Arson. Lany io maraina io teny amin'ny anteny miram-pirenena nandritra ny séance plénière ny lahadinika andininy komisiona manomboka raha mpitso ireo volavolan-dalàna miisa enina hatramin'ny zoma ho avy izao. Efa omaly ariva kosa no lany ny lahadinika ho an'ny loha olona tetsy Anosikely. Dia tiako ny manambara mahafaitra antsika fa araka ny fandaharam-potoana izay mbola nanitsika teo dia isy ireo asam-bomiana raha-mpitso manomboka amin'ny 7 ora maraina ka ireo rehetra voakasika izany dia katahana avitsika amin'ny fanatrehana sy fandraisana anjara amin'ny asam-bomiana ireo miato ny fivorisika. Raika amin'ny 30 ny solombavambahoaka nanangatanana nandany io lahadinika io. Manomboka raha mpitso ny asam-baomera na ny travaux de commission andininy vaomera tsirairay ireo volavolan-dalàna tapaka fa olanina amin'ity fivoriana tsy ara-potoana ity. Asam-baomera 5 no hanomboka raha mpitso maraina amin'ny 7 ora andinika ireo volavolan-dalàna miisa enina. Ny vaomera momba ny vola sy ny teti-bola andinika ilay volavolan-dalàna momba ny findramam-bola ataon'ny fanjakana malagasy any amin'ny banky aziatika AIIB. Ny vaomera momba ny asa vaventy andinika ny momba ny fifanarahana indramam-bola ho famatsina ny tetikasa fanamboaran-dalana. Ny vaomera momba ny angovo sy ny rano andinika ny volavolan-dalàna momba ny fifanarahana indramam-bola amatsina ny tetikasa ho an'ny jirama andekaleka. Isy ihany koa ny fandinihana ny volavolan-dalàna momba ny avoir illicite, ny ady amin'ny famotsim-bola sy ny famatsiam-bola ny asa fampiororona, ary ny fandinihana ny volavolan-dalàna momba ny vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana, izay hodinihan'ny vaomera ny ati-tany sy ny fitsinjaram-pahefana. Ny zomaro marsa kosa no alefa olaninany amin'ny fivoriam-be ireo volavolan-dalàna ireo. Efa manomboka sady ny fanakanan'ny maro ireo rizateny ny volavolan-dalàna ifen'ny fifidianana izay norafetan'ny gouvernemanta 420 ora monja taorinan'ny namoahana izany tamin'ny site web ny gouvernemanta ohatra amin'izany fitsaban'ny fanjakana amin'ny fitantanana ny fampelezan-kevitra amin'ny fahitalavitra sy onjam-peo tsy miankina. Andra Arson.
miteraka resabe eo anivon'ny orinasa hainao amanjery tsy miankina ny andinin'ny 10% ka hatramin'ny 15% momba ny fitsipika ifeny fampelezan-kevitra amin'ilay volavolana ifeny fifitianana amin'ny ankapobeny na ilay nataon'ny gouvernement hoe relative au régime général des élections et des référendums izay efa ahitana fitsabatsabahan'ny fanjakana sahady maneho ny fahitana ireo andian-dalàna ireo i Mbikery Laza Pahalalana. Voalohany indrindra aloha zany zavatra manala sala dia ny amin'ilay andinina 10% hatramin'ny 15% ka asiana antsosika hoe média audiovisuel. Zavatra voankazo koa zao dia mikasika ny resaka hoe répartition ilay temps d'antenne indrindra ny média privé. Milaza zany izy fa tsy tokony any anatin'ilay publicité commerciale nanaovana an'izay zavatra izay ary tokony koa ampitoviana daholo zany ny répartition temps d'antenne ho an'ny mpirotsaka ho fidiana ho an'ny candidat. Ny olana mety misy anefa n'izany dia mety misy candidat ohatra tsy safidy mihitsy andeny amin'ilay média anankiray mety candidat anankiray fotsiny dia izay zany dia tsy maintsy ampitoviana raha ity famakinana ity lalàna ity moa zany no jerena. Tsy voatery hitovy ihany koa ny fampiasam-bolan'ny candidat ka mety hisy fiatraikany amin'ny fidiram-bolan'ireo hainao amanjery tsy miankina ireo andian-dalàna ireo. Mbola olana ihany koa anefa hatramin'izao ny tsy mbola namoana ny didim-panjakana manangana ilay ANRCM na ny autorité nationale de régulation de la communication médiatisée ho iatrany ity pahalalana ity. Amin'ny maha-média privé azy zay nefa zany fandoavam-bola no idirana ao dia ny candidat rehetra hoe zany afaka andoha vola ary mety hisafidy koa satria mety manana ligne éditoriale koa zany ilay média dia ny candidat rehetra hoe mety hisafidy satria manana fahalalahana izy dia mety hametraka olana zay satria mety tsy ny ankabeazan'ny candidat rehetra ny andeha ao fa tokony ho précisena ihany io satria mety mampisalasala be le répartition na temps d'antenne any amin'ny média privé ary indrindra koa le autorité nationale koa treto aloha tsy maintsy mbola ho atsangana koa par décret izay mbola resaka hafa koa zany izay zavatra izay. Isan'ny nanaitra tao anatin'ity volavolan-dalàna ifeny fifidianana amin'ny ankapobeny na ilay nataon'ny gouvernement hoe relative au régime général des élections et des référendums ity ny andian'ny 20% milaza fa tsy azo ataon'ny candidat iray ny mametraka fanontaniana mety tsy ho voavalin'ny candidat mifaninana aminy mandra-pahatapitry ny fampielezan-kevitra. Midika ve izany fa tsy azo atao intsony mandritra ny fampielezan-kevitra ny manontany ireo raha maro momba ny kolikoly sy fanodikodonana vola-mahoaka izay mbola tsy hita mazava hatramin'izao ny hafaran'ny fanadiadiana. Mbola hoentina aminao eto amin'ny fampalalambavoan'ny Koly TV FM hatrany ny momba ireto volavolan-dalàna ifeny fifidianana izay nofihin'ny gouvernement samy rery-tany ka izao tiany atao lehitrezana indray ny fandaniana azy eny amin'ny anteny mera rotota sahala amin'ilay lalàna mifeny serasera sy ny fifandraisana ankehitriny. Tsy mbola misy valiny hatreto ny fangatana sy ny sosokevitra omen'ireo antoko politika ny seni io ny nambaran'ireo mpanao politika tonga nanatrika ny rafitra fankakevitra tamin'ity androany ity pioramanitra. Maro ireo tolo-kevitra sy fangatana efa napetraky ny antoko politika teo anivon'ny vaomera mahaleontena misahana ny fifidianana na ny seni hatramin'ny nanomboan'ny fikaonandony arahan'ny rotota. Hatreto anefa tsy mbola misy ny fandraisana na ny fampiarana ireny fangatahana sy tolo-kevitra ireny. Ho an'ireo antoko politika nandray anjara tamin'ny fiaonana androany tokony hisy ny fampiarana ireny tolo-kevitra sy fangatahana ireny mba hisian'ny mangarahara. Isan'ny mila fanaraha-maso entitra ny resaka fitoriana apetraky ny olon-tsotra ao arian'ny fifidianana ary ilaina ihany koa ny fampiarana ny lalàna. Tribunal de première instance no ametrahana ny fitoriana. Fantatsika nefa ao anatin'ny constitution fa président de République permanence chef suprême ny magistrature. Mbola hoany fahefan'ny ministre ry tribunal de première instance reny. Betsaka ny fitoriana hatramin'izay nefa betsaka fotsiny any ilay izy tsisy olona diana tsisy olona nanina voasazy satria tribunal de première instance sady manao miasa ny lavanandro mijery an'ilay metsitsy ka tsara rahana mijery zay satria ampiady hoany. Ankoatra izay, zava-dehibe ihany koa ny fahafahan'ny rehetra mandray anjara amin'ny fifidianana, ankoatra ny fanoratana ny anarany any anaty lisitry ny mpifidy. Ny zavatra misy betsaka zany, dia hoe olona atao toerana ray ato, lasariana amina io mpifidy nefa eto akaiky azy. Tamin'ny nanao an'ity lisy fifidianana ity nefa ny prendre en considération an'izay nareo. Zay rehefa vory tamin'ny toerana vitsivitsy dia mbola manao an'izay remarque zay le olona hoe ahoana ny fipetraka ity satria
tsy afaka ny andeha fidy raha lavy nefa misy akaiky anay eo. Fanontaniana maro ihany koa no napetraka ireo mpanao politika mikasika ny fifidianana. Isan'izany ohatra ny fanaraha-maso ny fampiasam-bola ataon'ireo mpirotsaka hofidiana. Anao ahoana ny mety ho vokatry ny fanaraha-maso ataon'ny Samifinina sy ny Bianco amin'ny fampiasam-bola atao amin'ny fampielezan-kevitra? Aiza ho aiza ny fanaraha-maso ny tsy fanarahan-dalàna sy ny fampiarana ny lalàna amin'ireo izay miny mandika lalàna, fa tsy hijanona ho lalàna ihany fotsiny izany. Manoloana ny fanalana ny procureur général près de la Cour suprême nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly teny Avolody ananeo ny ahiahiny sy ny fahitan'ny toedrarà ny syndicat-ny mpitsara malagasy. Fanampanazavana. 16 ny lalàna 2007-039 mikasika ny CSM dia milaza fa sur proposition sy décision ny CSM no inomena ny chef de Cour suprême. Dikan'izay zany dia ny CSM no midécider fa tsy ny exécutif, c'est pas la ministre, c'est pas le président, c'est pas le gouvernement fa ny CSM. Marina fa hoe ny constitution antsika mbola mampifangaro ny pouvoir judiciaire sy exécutif io fa aminay dia mampiayanay nanesorana ny PGCS nefa tsy misy manolo akory, izy nefa tsy retraité izy nefa tsy hoe misy appel à candidature mandeha amin'izao tsika miteny zao tsy misy hoe faute grave nataony ohatrany niakatra codis izy maninona ny tonga dia asorona ohatran'izany ka zay zany miaya hoe sody toy an'le zavatra nitranga tamin'ny session lasa teo zay nanaovan'ny SMM requête teny anivony CSM ka tsy nisy niaro tonga mba ministra nandritra session dia menacé daholo ny mpitsara rehetra tao amin'ny CSM hoe ho hitanareo tsara ny anaovako anareo. Donc zay mieritritra sao dia ho tsipitsipony tsirairay ohatran'io ireto mpitsara ao anatin'ny CSM. Ny paritaka nanomboka ny fiandohan'ny herinandro ny mahakasika ny fandraisam-peo miafina navoaka ny mpikirakira tambazotra serasera iray tamin'ny Facebook voalaza ao anatin'io ny fisian'ny kolokolo nataony mpitantana ambony ny fonjany TFA sy osinina Alpha. Fanadimy anta Randrianay. C'est 500 000 éléments et 500 000 et là on en est à 4 millions en tout. Mais aujourd'hui c'est le jour des... Merci à vous de faire ce que vous faites. C'est le jour des visites. Ampany amin'ny fandraisam-peo miafina navoaka ny mpikirakira tambazotra tserasera iray izay mikasika ny raharaha osinina Alpha izay niparitaka ary niteraka resabe tamin'ny Facebook nanomboka ny fiandohan'ity herinandro ity. Ry anatin'io fandraisam-peo miafina io fa misy ny resabola 4 tapitrisa ariary. Raha ny fanazavany namoaka ny feo, ny talainy fitantanana ny fonjany TFA no nangataka ary nandray io vola voatonony io. Nanilika ary nandankitsy rano izany ankilany Zafilavonjy Stefanson talem-pitantanana ny fonja ary nanamafy fa feo namboarina no naparitaka. Itory ity farany vokatra izay. Nitorany Patrick Radmanana izay nanao nipublie an'io zavatra tamin'ny voalohany ary efa any amin'ny parquet ny plainte contre ny olona io pour diffamation publique sy dénonciation calomnieuse. Nangataka zay ny fanokafana ankety afantarana tena marina fa zay dia manizingizina fa montage ary montage io pansonore mba ahafahana manjoto anay sy ny asanay. Tsy marina be dia be ny porofo azonay anaporofona fa tsy marina zany fanambarana zany voalohany zany ny feoko zany aminareo zany fa le feo zay anatin'ny ataoko hoe bande sonore dia tsy mitovy amin'izany. Aoriany fanadihadiana no ahafantarana raha toka izy fiantraikany ho an'ireo nanaparitaka tamin'ny tambazotra tserasera izany na tsy ny fitoriana. Raha tsy ahivina ny 17 ny volana novambra 17 sy arivo teo no nafindra teny an-tanimora osinina Alpha ary nijanona tao ka hatramin'ny 29 ny volana desambra teo. Olona maro no ahina iray tsy kombakomba tamin'ny famoahana azy. Hatreto tsy mbola fantatra anefa ny tena marina amin'ity raharaha ity. Ahitana taratra ny fisiany gabraraka eto amin'ny firenena nitranga tahaka izao ny mpanara-baovao.
Ny fanaovan'ny mpitondra fanjakana Kombagambava ny mahatonga ny elanelana misy eo amin'ny sy ny vahoaka hoy Père Pedro tokony anova fomba fitondran-tena ny rehetra ary atao laharam-pahamena ny fanabeazana ny tanora eto amintsika fanadiny io nasaina. Misy olo voafidy eto amin'ny firenena, ireo olo voafidy ireo matoa voafidy izy nampanantena zavatra tsara sy soa ho an'ny vahoaka. Ka le vahoaka le aza hoe ity anay satria nampanantena zavatra tsara ho an'ny fianakaviako, ho an'ny zanako, ho an'ny taranako. Ka raha avy eo anjaran'ny vahoaka manontany hoe manontany ireo olo voafidy ireo nanino tsy mandeha ny fiarahamonina, nanino zao tsy sintsony le fifanazana, nanino tsy sintsony ny fifanampiana, nanino adino zao ny soatoavina malagasy. Zao tsy olo voafidy aho nefa manam-pahefana aho. Iza no me fahefana le olo madinika satria hoe izy ireo hoe tsy manao kobakambava izy fa tena manao. Izay no fahitan'ny mpanorona ny Ankamasoa Père Pedro ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao. Ny fanaovan'ny mpitondra kobakambava fa tsy manatanteraka izay nolazainy no mahatonga ny fifanalavirana eo amin'ny mpitondra sy ny entana raha nambarany. Manao antsoavo amin'ny ambaratonga-pahefana rehetra i Père Pedro manoloana ny fikorotanana eo anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao. Ity resaka fanambeazana ity tena zavatra urgent, tena maika ity. Ka dia zao antsoavo ho an'ny komity isan-tanàna, ho an'ny fokontany, ho an'ireo manampahefana sy ireo indrindra ireo polisy, gendarme, tokony anaratsika ireo tanora ireo mba tsy ho lasa fahavalotsika. Satria zanantsika ireo ireo ka tokony ho resena lahatra mba tsy ny ratsy no idirana fa zavatra tsara sy soa. Zay nanaovanay be dia be toerana anaovana sport, sekoly, fikambanana. Satria le tanora androany betsaka resy lahatra amin'ny rendrarendra, fa rendrarendra tsy tanjona amin'ny fiainana. Le tanjona dia hoe manao soa iombonana, manao soa ho an'ny fianakaviana, manao soa ho an'ny tanindrazana. Ny fifanantonana sy ny fifampiresahana eo amin'ny mpitondra sy ny entana no isan'ny vahaolana amin'izao fahasimban'ny fiarahamonina izao ho iatrany ny fanazavana. Tsy tokony atao tantely hava-drakotra ny harem-pirenena ary ny ohatra tsara dia tokony hainga avy any ambony. Antso nataon'ny Père Pedro ihany koa ny hamerenana sy hampitombona ny fampianarana olombanona any an-tsekoly ahaizana ny fahaiza-miaina. Raha ireo rehetra ireo no tanteraky ny mpitondra iarahany amin'ny vahoaka malagasy ho iatrany ny fanazavana, androso i Madagasikara sy ny vahoaka ao aminy. Mahakasika ny ivitoerana Ankamasoa izay hatrany dia mitohy hatrany fiara-miasa eo amin'ny ivitoerana Ankamasoa sy Air France antokanana tamin'ity androany ity ny foto-drafitrasa vaovao gymnase couvert ao an-toerany fanadina Henri Florian. Notokanana tamin'ity androany ity ny gymnase couvert amin'ny ivitoerana Ankamasoa Andralanitra, fiara-miasa izay niarahana tamin'ny Fondation Air France. Tafiditra ao anatin'ireo firenena ampiny Fondation Air France i Madagasikara, indrindra fa ny ivitoerana Ankamasoa izay eo ambany fiahiany Père Pedro. Mitoetra ny fiara-miasa misy eo amin'ny ivitoerana Ankamasoa sy ny Air France eo amin'ny fikarakarana sy ny fanampiana ny ankizy sy ny tanora malagasy ahafahany mivoatra eo amin'ny fiainana. Ny Fondation Air France dia anisan'ny fondation manampy ny ankizy eran-tany indrindra koa fa i Madagasikara. Miara-miasa amin'ny Père Pedro izahay ary izahay dia nanampy betsaka teo amin'ny fanamboarana ity gymnase ity ary efa nanampy teo amin'ny fanamboarana foto-drafitrasa maro eto amin'ity toerana ity. Manampy ireo association maro eto Madagasikara eto koa izahay. De nombreuses associations d'ailleurs à Madagascar. Faly misaotra anareo izahay amin'izao fanomezana goavana izao, nanampy anay tokoa ianareo ka faly izahay amin'izao fanomezana gymnase izay ahafahanay miala voly sy milalao izao. Fitimy famaly mahatsara fihavanana ka dia misaotra indrindra. Lalao ara-pirahalaina teo amin'ireo ankizy sy ny tanora avy eto amin'ny Ankamasoa no nisantarana ny lalao tamin'ity gymnase vaovao ity. Nofaranana tamin'ny dimirindra, maneho ny mampiavaka ny isam-paritra nandraisan'ireo kilasy rehetra anjara ny lanonana, dia izay nanehon'ireo ankizy sy tanora ny fisaorana sy ny hafalian'izy ireo amin'izao fahazona foto-drafitrasa vaovao izao.
Fotoanany dokavarotra isika izao anatin'ny tapany faharoa vaovao ny hijerentsika ny ain'ireo sindika ny mpiasam-panjakana amin'ny ampikarama izay mbola tsy nahazo izany. Eo ihany koa mahakasika ny andro iraisam-pirenena tsy hanaovana Facebook amin'ity androany ity rehefa avy eo ary. Castel, ilay tsirony fahombiazana. Maman est là. Maman! Fermez les yeux. J'ai une surprise. Waouh, trop fort la vitesse 4G. La Powerbox by Telma, c'est extra pour toute la famille. La Powerbox by Telma, c'est l'internet 4G immédiat pour les fans de vitesse, avec 20 gigaoctets sans engagement, à seulement 149 milliards. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 60 villes couvertes à Madagascar. Telma, numéro 1 de l'internet à Madagascar. Fiainana dia ireo izay tia milavilefina manoloana ny ady. Olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy. Tsy miaohatra, tsy misalasala, fa mandray an-tanana no aviny. Tsy ambaratelo ireo karazan'olona ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Efa azo notifiena amin'ny endriny 5 centilitatra. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. La grande sélection internationale de Yaosu Hatmat 2018. Dia misy ny festival koa izay atao eo amin'ny terrain Atankatsaka Itos fidirana amin'ny valona maraina. Avy eo dia misy ny carnaval lehibe izay ataon'ny rehetra tsy ankanavaka izay tonga amin'ny fotoana io. Mianga eo amin'ny sisy Itos mandrapatonga etỳ amin'ny fiangonana au soir etỳ amin'ny Budapest. Izany rehetrarehetra izany dia aranao mivantana ao amin'ny télé internet www.rtvaosoir.com sy ny radio HFF 97.2 FM Tananarivo. Tao daholo isika rehetra amin'ny voninahitra azy miaraka amin'ny ambassadorny au soir Samerson Edouard Tananarivo Budapest Madagascar 4 mars 2018 les fêtes de Yao au soir. Veneto amin'ny fampalalam-baovao isika. Tokony arany famindrana avokoa ireo mpitatitra rehetra eny ambodivona hoy izy ireo. Eo ihany koa no milaza fa tsy manaiky izany fa tsy mitovy tamin'ny fifanarahana tamin'ny voalohany no ataon'ny fanjakana. Faradiny Mikael Ramalona. Iray andro mialohan'ny famindrana ireo mpitatitra mihazo ny lalam-pirenena faha-efatra sy faha-enina eny ambodivona
ho eo amin'ny gara routière etsy Andotapenaka samy efa mivonona amin'izay ireo mpitatitra. Misy amin'izy ireo no miomana tsy fidiny na tsy mifanaraka amin'ny ilain'ny mpanjifa ary. Ny fotoana lasa zay ny total teto Ambodivony no miassuré manorina an'ity gara routière teto ity zany. Zany tena normal zany ity gara routière ity tsy tokony se déplacer ary. Ohatrany hoe ambopolon'le fanjakana zany nametrahana nanamboarana an'io gara routière io fotsiny. Dia ohatrany hoe tsy mahafapo any aloha zany le izy ny tena mariny. Ohatrany hoe na le vahoaka zany le mpandeha zany aloha hoe ataonao hoe makagony anankiray avy aty izy dia ny dépense nefa ohatriny zany bus tsy misy ny mandeha makeny ny dépense ny taxi ohatriny na frais nefa ohatriny. Fahitana ny famindana rapitso zany zay efa memona momba ny famindana rapitso. Efa telo zay nanao an'ny visite sur terrain zany. Rapitso zany tenen'ny londo ampisoronao amin'ny coopérative zany tsy maintsy mifindra rapitso daholo ny eto Ambodivony. Dia miandry mihitsy zay chauffeur amin'izay fotoana zay hoe tena hoe mifindra daholo ve zahay rapitso sa mbola isy ihany ny clandestine ambadika any, ny sasany mety hoe tsy findra sa ahoana. Dia miandry mihitsy zay chauffeur eto amin'ny national amin'izao hoe mba tsy siny hoe zahay tsy mety hifindra zany na hoe ana fa rehefa hoe miaraka mifindra zany dia miaraka mifindra daholo. Famondrana aloha zany dia atreto dia miandry tenenitra reny satria zay le avisany hoe rapitso fotsiny mbola tsy fantatra hoe ahoana tsara le place misy ana eny. Fa le exact zany hoe rapitso nefa ny tomobile any ambany any dia tsy mahalala hoe eno mijanona sa aty. Fandaniana hafa sy vola mivoaka hafa mihoatra ny sarandalina no mahazo ireo mpandeha amin'izao famondrana izao. Tsy mety ho le famondrana eny zany fa sarotra be le makeny Andotapenaka. Fa inona zay le fahazarana hoe sa le fahazarana zany hoe moa eny lavitra le taxi be dia be mpangarotra sy tsy lavitra ty hoe fa ty mahazatra fa eny sarotra be. Tsy dia makasitraka le hoe findra ny Andotapenaka zany raha ohatra anazy satria lavitra zany na amin'ny fakana entana na amin'ny fandehanana taxi be. Etsakila nefa fahazahoana mpanjifa vaovao sy fanomezana fahafaham-po azy ireo ho an'ireo mpivarokazo ny famondrana ireo mpitatitra sy coopérative ety Ambodivona. Ny tombotsoanay amin'le varotra zany mahazo parking izay amin'le miala ny taxi brosy dia malalaka be ny defanay dia mahazo parking ny client tsy sahirana mihitsy ny clientnay tonga dia maka parking mividy azy. Na le sarety mivezivezy zany mbo malalaka tsara. Madio ny defanay tsy misy maloto tsona. Raha tsy aivina dia rapitso ny famondrana ho an'ireo mpitatitra rehetra miazo ny lalam-pirenena faha-efatra sy faha-enina etsy Ambodivona. Misy amin'ireo mpitatitra no mbola tsy mahalala ny toerana misy azy ireo ho iatrany ny fanazavana. Lafa vaovao hafa kosa indray dia ampahany amin'ireo mpiasa-panjakana nanana olana tamin'ny fahazahoana karama teo ny nahazo ny anjarana raha ny fanazavana azo tamin'ity androany ity. Miandry ny tohan'ireo ambony manahy ny sy ny fanotokidinana ny volany syndikan'ny mpiasa-panjakana Falediny Albertin Ramirarivo. Tsy mbola voavatanteraka ny olandreo mpiasa-panjakana tapaka karama hatramin'izao. Hatreto nandamoka ny fifampiresahana nataony ny mpanao fitakiana sy ny tompon'andraikitra. Mifanilika ihany koa ny ministera voakasika ity raharaha ity. Maro ny tsindry azo lena mahazo ireo mpanabe sy mpiasa-panjakana ireo. Dia anisan'ny le hoe le fahatapana karama iny zany no tena enjana be aloha iny anankiray iny aloha. Eo ihany koa ny tsindry azo lena izay mahazo ny mpampianatra, ny mpandraharaha eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana sy ny fampiofanana zany. Misy ny menace hoe raha ohatra ianao ka mbola manohy an'io asa syndikaly ataonao io dia mety afindra toerana na ohatr'izay. Zay zany zavatra misy zany zay. Efa tena ela dia ela nisy an'ilay aretina tena eto ary dia mbola ahitana an'izany lazainy zany hoe mpampianatra tokony tsy ohatran'ny 20 isan'ora ampiasana zany anatin'ny herinandro nefa misy mitazona 420 ora fonctionnaire nefa eto Antananarivo renivohitra. Eo ihany koa ny affectation tenatena taona. Ao ny affectation ohatra hoe talia an-tsekoly alana tenatena atao ampianarana ny talia an-tsekoly ohatra. Zany zao anisan'ny zavatra tsy mety mihitsy zany satria tokony au moins vita mihitsy ny taom-pianarana vao asorona teo amin'ny toerana io le talia an-tsekoly. Ny mpiasa-panjakana any ambanivohitra no maro indrindra amin'ireo tsy mbola nahazo ny karama ireo. Hatramin'izao mbola maro ny tsy nahazo ny karamany. Ny mpampianatra no maro tapaka karama, miatraika amin'ny fiainana andavanandron'izy ireo izany. Raha malalaka efa ny karama mpiasa-panjakana zany indrindra ho an'ny mpampianatra dia asa ataoko hoe raha misy dia misy herinandro na mahery kely no
azahoany mampiasa an'le karama ivelomany ao anatin'ny ray volana ao ny hofatrano ao ny adidy marotra karazana amin'ny fiarahamonina dia fiatraikany ozy aloha dia ratsy dia ratsy koa satria nisy ny tapaka lalan-drà nisy mivoaroaka tamin'ny tranony fa tsy naloha hofatrano nisy arany tena vadiny saraka mihitsy satria ozy izy le raha matona ozy le raha hoe ainao mandeha isan'andro ty tsy miasa koa fa fonctionnaire fantôme mpiasa mpanjakana matoto mandanika fotsiny ianao zany ny sationany ny akon'ilay fatapaha-karama. Misa 7 arivo ireo mpiasa mpanjakana tapaka karama, 3 arivo ny any fanabeazam-pirenena. Tsy anakintsona araka izany ny SSM ahafahanao hetsika lehibe raha tsy misy fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana. Andro iraisam-pirenena tsy hanaovana Facebook amin'ity androany ity fitsapana ny fehikinan-doha amin'ny tambadrotra sosialy Facebook no antony izany hoy ny mpanabe sady mpikirakira informatika izay nanaovana fanadihadiana ankilany tsy mahafantatra izany ny ankamaroany izay nanontaniana tamin'ity androany ity Fezora Valy. 20 febroary andro iraisam-pirenena tsy hanaovana Facebook. Vitsy amin'ireo tanora sendra ny mpanao gazety androany mampiasa ity tambazotra sosialy ity isan'andro no nilaza ho mahafantatra izany raha nanontaniana. Ho an'ireo mahafantatra ihany koa aza tsy azo itovirana ny fampiasana ny Facebook noho ny antony samihafa. Isan'andro zany isakariva ihany vao afaka manokatra compte amin'izay na sisa malalaka tsy fantatro tena tsy fantatro soma tsara hoe journée mondiale sans Facebook androany fa sarotra be amiko le tsy hanao Facebook efa niezaka ihany hoe hanao défi hoe ay hajaina zany ma journée mondiale sans Facebook le izy dia mba tsy manao Facebook androany fa ny tena olana amin'ilay izy ao ny ahitako ny vaovao rehetrarehetra ao ny ahitako ny actualité dia raha ohatra ka tsy manao liza dia matahotra sao dia manao ratage sao dia tsy maharaka moa isan'andro efa zatra mijery foana dia moa koa tsy mahazoaina mihitsy satria efa tena abonné be amin'ilay Facebook abonné amin'ilay réseaux sociaux dia sarotra be ho anahy ilay izy. Sarotra ihany koa ny fifehezana sy fandanjalanjana ny fampiasana ny Facebook sy ny vokatra tsy aterany na misy aza ny fandanjalanjana tokony atao. Sarotra ny fifehezana ny fampiasana ny Facebook raha nambaran'ireo tanora ireo. Izaho mahataraiky raha hoe ankizy mbola mianatra manao anazy. Ny ankamaroany aloha tena ao tena na fotoana tokony anaovana zavatra fa lasa lany amin'ilay Facebook. Tanora aloha amin'izao nakandoha amin'ny Facebook ohatra tampitsana. Tokony mbo hoe fotoana resaka fianarana zao tokony fantantsara fianarana sy moaisa mbola andaratra. Ohatra rehefa vita amin'ny fianarana zay Antom-pisiny ity andro iraisam-pirenena tsy hanaovana Facebook ity raha ny fanazavan'ny mpikirakira informatika sady mpanabe ny fitsapana ny maridrefy ny fehikinan-dohan'ny tsirairay sy ny fafehezana ny teknôlôjia. Ny veriko ny tena hoe tia natongavana amin'ilay journée mondiale sans Facebook dia les démonstrations de force an'ilay utilisateur hoe accro marina resaka amin'ilay Facebook sa mbola mety misy hoe moyen de communication hafa tany andalam-pandrosoana dia io daholo fa rehefa any Europa sy any Amerika dia ny Twitter no tena malaza ka zany hoe fomba anankiray zany hoentina hifehezana ny communication internationale moyen de communication koa zany mila fehezana dia io zavatra rehetra io dia mivoaka amin'ny Facebook na misy olona accidenté na sahala amin'izany dia azo sary amin'ny Facebook tsy misy fanajana ny maha izy azy ny olombelona intsony fa dia tonga dia lasa publication gabararaka be tsy misy sivana tsy misy inninona. Raha ny antontanisa navoaka ny Instat manodidina ny Enetsy ireo mpampiasa ny tambazotra sosialy Facebook eto Madagasikara eo amin'ny fahazoana internet kosa raha nitatitra avy amina mpandraraha amin'ny tontolon'ny serasera iray eny amin'ny 300 ny tanora malagasy no manana finday iray farafahakeliny ahafana mampiasa internet 420 amin'ireo no mampiasa Facebook matetika. Manodidina ny 100 mitsidika ireo tranokala hijerena horonan-tsary samihafa, manodidina ny 700
mampiasa ireo moteur de recherche samihafa ankilany ho an'ny taona 2014 2014 tafidina 750 isanjato ny tany fijerena fahitalavitra raha toa ka 720 isanjato teo alohan'izay vokatry ny fampiasana ny finday ahafana mampiasa internet eo ihany koa ny telestage tatitra avy amin'ny Instat. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia tsy fahombiazana tanteraka ilay fampitsarana ady any Gouta Syrie. Mitony fandarofana bob ataon'ny mpitondra amin'ny vahoaka sy ireo mpioko amin'ny toerana iny tsy misy na iray aza olona tsotra afaka voaka tamin'ny faritra io. Fanadina eo amin'izany France 24. Zara raha nangina kely fotsiny fipoahana dia niveriny indray ny herisetra. Adiny 3 monja taoriny fampiarana ny fanatsarana ny herisetra no takiany Moscou, miveriny indray ny fandarofan'ny fitondrana siriana bombe ao Ghouta Oriental. Kendren'izy ireo izahay, saingy izahay anefa tsy manana fitaovam-piadiana. Olon-tsotra izahay, maninona aty aminay no andarofan'izy ireo bombe. Ampitahorin'izareo ny ankizy, sy mbain'izareo ny tranonay. Mangataka amin'Andriamanitra izahay mba hampitsahatra an'izao. Mety mbola tafavoaka amin'ity tantara ity ihany ve izahay indray andro any. Valin'ny etsika ny mpioko fifandefasana bombe raha ny hevitry ny manam-pahefana. Ho an'ireo ONG kosa, sarotra ny fametrahana fampitsarana eo amin'io faritra io. Mila fotoana elaela kokoa no ahafana mamerina amin'ny laona ny zava-misy any an-toerana. Fohy loatra ilay adiny 5 omena azy ireo hitondrana fiara akan'ireo sivily ho afindra toerana izay mahatratra 100 raha ny voalazan'ny firenena mikambana. On parle de centaines de malades, environ 700. Marary 100 no resahantsika eto, manodidina ny 700 ny marary tokony afindra toerana. Mbola averiko aminareo ety ihany fa 720 andro marary afaka navoaka ny Croissant Rouge Arabe Syrien tamin'ny farany volana Desambra teo. Ny sasany avy nahazo fitsaboana naverina ny Ghouta Oriental indray. Une fois encore, je vous rappelle que seulement 29 personnes ont pu être évacuées. Tsy tafiditra isan'ireo fepetra voafidy tao amin'ny fivoriany firenena mikambana ny sabotsy teo ny fanatsarana ny ady. Manome vana ny filoha Bachar al-Assad hanao ny fandarofana bomba ataony io fepetra io. Alohan'ny sarana dia averina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Lany io maraina io ny ordre du jour nandritra ity herinandro ity teny amin'ny anteny mera-pirenena raha mpitso no hanomboka ny asan'ny komisiona. Tsy mbola misy valiny hatreton'ny fangatahana sy ny sosokevitra omen'ireo antoko politika ny CENI io nambaran'ireo mpanao politika tonga nanatrika ny rafitra fankakevitra tamin'ity androany ity. Ary farany dia ny fanaovan'ny mpitondra fanjakana Kombakambava no mahatonga ny elanelana eo aminy sy ny vahoaka hoy Père Pedro. Tokony hanova ny fomba fitondratena ny rehetra ary atao laharam-pahamena ny fanabeazana eto amin'ntsika indrindra ho an'ireo tanora. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity anina ity hankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara atao tompoko. Fampalalambavao narahinao teo miaraka amin'ny Castel, ilay tsirony fahombiazana. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.